Tonga ato an-trano aho, de tonga de hanao live aminareo a. Tsy mbola nandro a, tsy mbola nanao ninina, tsy mbola, fa tonga ato an-trano aho, tonga de live tsika. Mampalahelo be io ankizy vavy any io, ankizy vavy any Tamatavy io a. Ampianareo io ankizy vavy io fa tadiavin'ny Tovo raha Tovarisoa a, alaina ny tanin'olona. Nalainy publication tato a, de mipublieny tao aminazy tao voeo hitako teo voeo za miditry ny trano io, de anaova menace le zanak'olona hoe avoay ny titre, avoay ny rehetrarehetra taratasy momba an'le tany ozy izy. Hitanareo am'izany, ampianareo io ankizy vavy io, mba jerenareo a, ry Lilson, io vehivavy io ankizy vavy tompony io tany ao Tamatavy io. Efa en cours manao taratasin'io tany io kalakely io a, araka ny vidéo ny teny nataony ao. De io omeny le Tovy raha Tovarisoa a, sipany Fanirikisoa koa ngambany io milelilely anazy ihany matoa manao an'izao zavatra zao, satria ny zaraiko le vidéo de tratra ao daholo ny zavatra teneniny. Ho samboriny ray io kalakely io rehefa kelikely eo, fa mitandriny riry kalakely. Tsy de fantatro loatra io ankizy vavy io, fa mety midira MP aminako zay tompony io tany io vehivavy manao live io. Gasy aloha za tena noana be a, tena tsy maintsy misakafo, fa tena malahelo an'le kalakely io ako. Ampianareo io a, amboarinao io ry Lilson a, fa ianao ny teny tato anatin'ity Facebook ty a, teny ao anatin'ny ny teny tamin'ny vahoaka malagasy a, fa zay nanajary ny tany tompony, fa tsy miala vanika le Hitovy be kibo ratsy loha mpanimba tanindrazana io. Rehefa manimba tanindrazana tena ry le Hitovy ty, de lasa tena mitsoaka aty andafy aty. Za mba aiza tena vava hoe dondrona sy ny sisa, fa haiko tsy hay tena. Matoa tena nitsoaka asile politique taty, nisy zavatra natao tena tao momba an'io gara Sorano io. Tamin'ny 91 andron-dRatsiraka. Matoa mitsoaka milefa aty andafy aty, de misy dikan'izay. Vatolampy andiza tena isany zaho a. Kozy zany e. Reo vahoaka madinika ireo nanaova tena tsindry azo ohatrao, tsy menatra akory tena mizara ny vidéo ary kindindreny ty. Tovy be kibo, Rakoto Arisoa. Mazava. Tovy raha Tovo Arisoa. Ho ary tena le kindindreniny teo. Ty konko mandreraka anaty rano ty. Purée. Ho avy eo a. Ahoana ny olona nanajary ny tany sy ny vidin'ny tany nalay tena fotsiny ny jerenareo ao anaty compte-ny ao ny anaran'io io mipublieko ao io, ny zavatra nataony, ny captureko io. Tena manao menace tena hoe za ko ny tompon'ny fahefana, za ny tompo zao, za akaiky ministre de la Justice Fanirikisoa Ernaivo corrompu, za zao, za zao. De tonga de dingadinganina ny vidéo ataon'ilay kalakely, de lazaina fa mandainga, mandainga, quel mandainga? Fa nanaova tena ny manifestation taty zany a, andrese tena nalana ny Rajoelina, nanaova tena mpimamba zavatr'olona ohatran'izao. Tena ry Tovo raha Tovo Arisoa ny teneniko an'izany. Raha mafy tena de avia aty à Paris a. Aingana. Fa tsy zanak'olona natao tena ohatran'izao kindindreny ty. Angaha adino tena ny teny tena tany amin'ny Kelly. Tsy misy zavatra feno izany Kelly. Teneno efa firenena zao ny rôle eto, jereo nanaovana zanak'olona. Inona ny teneniny tamin'i Kelly sy tamin'ny Andry? Rehefa tsy ameny Fanirikisoa place eo, de 10 fois pire no tahina. Avereno zay vavatena zay, lehilahy antitra tsisy azon-damosiny kindindreny ty. Ankizy vulnérable ohatran-dreny andeha enjeha tena ny Tamatavy. De izy eritreritry tena fa ho d'accord amin'ny tena ny malagasy, ho d'accord amin'ny tena za. Tsy d'accord aho. Midira ny compte fake raha hiditra. Avy manampy amin'ny visibilité ako, midira. Tsy maninona na miakatra tension eto ary, fa tena tsy rariny kosa zavatra ataon'ilay kindindreny reo a. Inona zany mbola hitazomana ny Fanirikisoa eo? On va parler ça, hein. Tsy hijanona ela be eto tsika satria za reraka avy niasa zao aho vao tonga ato an-tranoko. Mbola hikarakara sakafon-janako ahako. Tsy hijanona ela be eto tsika. Ampio ireo, ampio io vehivavy io. Midira MP aminahy ianao raha ohatra mahita an'ity live-ko ity. Hanao vidéo koa mikasika an'io zavatra io avy eo. Tsy d'accord amin'ny zavatra atao tena ry Tovo. Aza mandainga, asehoy ny titre, asehoy ny borne raha ohatra ka aza mandainga. Mandaingandainga pour inona? Tsy mandainga izy fa azon'ny pression tenisany. Sy ny hoe za malala an'i Fanirisoa, za manala ministre de la justice, zay miresaka foana amin'ny WhatsApp, izy miteny fa hoe torina ianao. Avy eo miteny izy hoe aa aza sorona le fantatranay fa manao taratasy ianao amin'izao fotoana izao fa ianao no ngeza indrindra eo amin'le tanàna fa aza zay tsy haninona anao fa aza tohizana le fikarakarana taratasy. 500 habitants eo amin'le toerana de tadiavy tenisana alaina le tany. Zay ry fanjakana tompon'andraikitra mahefa. Zay a. Henonareo ty live-ko ty a. Jereo tsara zavatra atao Fanirisoa a. Jerenareo tsara zavatra atao Fanirisoa a. Mbola tsy halanareo eo io. De pire noho io ny azo anareo sy ny azo an'ireo vahoaka malagasy ireo. Vehivavy tsy mety amena ny fahefana io, jereo ny comportement de zao. Io na miakatra ny tension tsy an'ny kindin-dreninao ny tension miakatra. Ok? Za manana fanafody tension mampibaisser anazy, maha-stabiliser anazy raha ohatra zay ny tadiavinao. Je suis en France là. Ventilateur akio mandeha tsara. Mampahazo tsitsiko ana tsara. Noana fotsiny aho dia misakafo loha. Mampalahelo le zanak'olona. Raha ohatra ka hoe hitanareo a, hitan'ny Lilison ty vidéo-ko ty, karakara kely ny tanin'io vehivavy io ao Tamatave amin'ny vidéo-ko ao io, ao anaty vidéo-ko ao io. Fa tadiavin'i Fanirikisoa sy Tovo Ratovarisoa alaina amboletra satria mbola en train mikarakara an'le taratasy le vehivavy. Za tsy matahotra an'iza n'iza, efa noteneniko ange zany e. Tsy matahotra an'iza n'iza aho. Na mbola manana doctorat fois 10 ara nahita fahaizana ara mitongava eto anatrehako eto anaovako anazy manne manne. Rehefa mbola tsy mahitsy, rehefa tsy marina, rehefa tsy mitsinjo vahoaka, tongava eto anatrehako eto na manana diplôme mandivotry ny afo mandivitra eraky ny trano be arany, tongava eto anatrehako eto. Tsy matahotra diplôme ny aty. Mazava? Zany de manao kely tsy mba mamindro le Tovo manne manne be kibo anto da efa fotsy volon-dataka ty. Tsy menatra akory mizara ny vidéo-ko de lazaina fa mandainga le olona. Faharoa manarakaraka an'izay resaka Ambohimalaza moa zavatra tena tiako tenenina anareo. Resaka Ambohimalaza dia ny déstabilisena ny fitondrany Andry Rajoelina satria efa tsy hitan-drareo intsony izay atao a, efa tsy hita izay foronina, tsy hita izay atao, tsy hita izay atao, tsy hita inona, tsy hita an'izany izay atao. Donc a, nendrikendrehany Rajoelina tamin'ny voalohany hoe izy namono ny zanakareo. Zao indray ampidiriny Mika fa Mika lazaina fa complice tao anatin'ny fanendrikendrehana. Izany Mika izany a, au dernier moment vao niditra teo amin'io fitondrana io, nidina teny amin'ny 13 mai. Za zao niresaka tamin'ny Fanirikisoa, asehoy haingana le message ry Fanirikisoa. Iza no eo? Ah, Michael ihany antsika. Iza le Michael? Io izy io, ho avy eo izy io. Au dernier moment. Hitanareo sy ry Daya sy ry Siteny fa tsy tokony Michael nitondra an'le firenena fa nisy problème le olona tokony hitondra le firenena, ny ray tsikombakomba aminareo. Maninona raha iny ny teneninareo? Ah, directeur militaire zany e, directeur militaire de avy eo de misy inona ny anaran'ity, élection anticipée. Tena zany tena fatina alika, fatina devoly, tsisy ilaina anazy amborazana. Olona miaritra ny jaly ohatran'ireny mavidy trano, mividy tany, mividy manao trano. Zao nanaovana anjojay, anaovan'ilay Tovo Ratovo. Zany ny toloma tena taty zany, ny toloma tena taty zany. Andeha hanao anjojay a, andeha hanao alasafay an'i Madagasikara io. Non. Ary rehefa tsy tonga saina ireo mpitondra io a, dia ho zava-doza nataon'io Fanirikisoa io. Mody tenenina fa Rajoelina, i Ravatomanga, Ravatomanga nesorina, Rajoelina esorina. Tsy Rajoelina, tsy Ravatomanga indray, Ravatomanga nandehanany tany Maurice nanao deal. Tsy izy indray zao miketrika niaraka an'i Antoine député andeha hanongana vola avy any amin'ny Ravatomanga. Dia inona ny hitazomana an'i Kiala alika vavy io ao? Asory tao io. Miteny ratsy pory ary tiana allez oust rehefa tsy mazaka allez oust. C'est ma page. Na manja na mama na inona na miteraka na inona, je m'en fous. Miteny ratsy pory na mivavaka na tsy mivavaka, je m'en fous. Nga nareo mamelona anahy. Sarako koa ty vidéo ty fa tsy ho anareo ty vidéo ty. Tsy ho anareo mpanaraka anahy eto reo vidéo io na tsisy an'io 400 vues ary tsy rarahiko. Publieko avy eo de mahita daholo. Zay te hijery, rehefa tsy te hijery de dégage. Ho an'ny victime Ambohimalaza ty zavatra ty satria te haneho hevitra ireo olona ireo fa tsy masahy. Ho an'io kalakely tompon'io tany io 500 habitants amin'io tany malalaka be ao a barika dimy Tamatave ty vidéo ty anaovan'ny Tovo Rakoto Ratovoarisoa Anjojay a milaza mahafantatra ny ministre de la Justice Fanirikisoa Ernaivo. Ao amin'ny vidéo-ny ao zany. Hitanareo ny antony anaovana an'io association ADM io, association malfaiteur io. Nataony reconnu taty am préfecture taty andafy io, nafahany manao manifestation mitarika anay isan'andro isa matetika aty andafy aty. Misy association zany a, zay vao afaka manao manifestation. Ok, zay a tena hoe voambaka, manipuler. Fa za tsy manaiky an'izany. Za manipulena de hoe za ve hanaiky hoe oui, non, jamais. Jamais de la vie. Ataovy ao anatin'ny sain zay. Nanao oui za. Nanaraka za. Le moment hoe nahafantarako an'le zavatra hoe diso lalana, de miomana fa ohatr'izao amin'ny place-ko zao mahazo anareo. Kokosan'izao. Resaka Ambohimalaza isan'andro isan'andro a mitabataba ty eo any Ambohimalaza, tonga eo am'le place a tsy zany namono zanakareo fa Rajoelina ahilika le izy, efa tonga ino ny marina. Dondrona zany ny olona mijery an'ireny vidéo sy mitahiry an'ireny archive reny hoe nalefa tamin'ny inhalation, nalefa tamin'ny du vin, nandramana tamin'ny toaka, nandramana tamin'ny denet, nandramana tamin'izao zao zao zao, any amin'ny antsipiriana amin'ny déroulement amin'ny empoisonnement. Tiako tenenina de zao: avoay rapitso de rapitso feno tay tsaraina fa ao Tamory izy a, anaty chambre 10 millions, milamina, mahandro sakafo manokana izy sy ny mamany. Tadiavo Clarisse nanao aveu fa hoe nitomany gogoko teo am'le razan'le olona fa hoe tsy napoziko afatiny zanakareo io zavatra io. Rapitso de rapitso, pas plus tard lundi. Mangataka aminao za PRRM, pas plus tard ataovy avoaka ny Fanirikisoa zay zavatra rehetrarehetra zay. Tsy hita papasosy fa ataovy tsarainy Faniry Hasina i feno tay, feno hasina ny anarany, de ataoko hoe feno tay satria feno tay loatra ny lohany sy ny sainy. Zao ny vavany feno tay ao anaty ao Tamora ao, eniny pénitentiaire anankiroa samy hafa miresaka aminahy, fampiresaka zany reo ao anaty Tamora ao reo samy gadra. De zao zany nataony hoe ny ankizy ao anaty gadra ao hoe maninona ki raha tsorina ny marina toy izay ndry hiaritra gadra tsotra. De zao vavany feno tay tao: za tsy hiteny ny marina zany na vonoina ho faty ara, za tsy hiteny an'izany na ho vonoina ho faty arany. Donc avoay haingankainga, pas plus tard lundi, feno hasina tsaraina. Raha tsy zany mandeha nareo makery aminazy ery Faravohitra ery, migrevy ery aminazy ery, avoay tondra pancarte na ery Tamora ery zone rouge eny a, fa aty ambanimbany aty avoay feno hasina, tsarainy feno hasina. Na eno an'izany daholo ny olona manodidina anazy tao hoe za na vonoina raha tsy hiteny ny marina. Rehefa tsy hita papasosy, feno hasina manana la vérité. Procureur Narindry. Ndry no manafina Fenohasina depuis ny zavatra iny, tadidiko tsara za rery mbola nikotrakotra an'io zavatra io tato. Mbola tsisy an'i Fanirikisoa, tsisy an'i Vanessa Manonga, tsisy an-dRakoto sy Rabe, za reo mpanaraka anareo vavolombelona. Afenina, lazaina fa mbola any amin'ny réanimation izy amin'izao fotoana izao, mbola mananinana ity Narindra ty procureur Narindra ty. Tena aloha le kogary ty alana ohatran'io vorontsoloza be io konko mampitsara tena fa tsisy dika mampitsara tena fa mpitsara amin'ny ratsy, mpitsara vilana, tsy manjary maty. Eto aho manao tenisany androany fa be dia be vahoaka malagasy te hiteny fa tsy afaka miteny, tsy manana page, tsy afaka miteny satria enjehana. Eto za manao tena androany. Za tsy matahotra n'iza n'iza. Faharoa manarakaraka an'izay a, ohatran'ny hoe havany a, le traiteur anankiray havan'i Fanirikisoa. Manana vocal an'izay aho raha tsy diso aho, manana vocal an'izay. De zao a, momba an'le association ADM io a, ao anatin'io daholo a, ny association malfaiteur moa zany le izy, ADM, association de malfaiteur. Ao anatin'io ry José sakaizany, Ratovoarison a, Mamitsoa Aina José ny anaran'le rangahy a, i Mainty a, le lalao forony tao ambany latabatra tamin'ny 26 juin tamin'ny 2025 a, 2024 a, nampiakariny amin'ny Madagasikara iny a, nitondra tenue militaire avy aty a, vonona anao a perquisition illégale. Avy aminazy daholo zany rehetrarehetra zany. Ry Antelme nanodina bois de rose en Singapour, milliardaire be, nenjehina satria nanao asile politique taty, nangataka nationalité 1600, asa na nahazo zay na tsy nahazo. Misy miteny eo fa tsy nahazo nationalité tena ry Antelme. Miverina any ny dahalo satria andeha handroba indray. Zany natao hoe association de malfaiteurs, namany Fanirikisoa io daholo zany. Reo anabaviny Rolly ireo Mercia rehetrarehetra ireo, io Rolly Mercia io anatiny daholo zany. La fête hoa ato rehefa avy eo anaovako andihizako ato anatin'ity Facebook ty tenisany. Ze mafy be avia aty aminahy aty fa nidivulguer tenisany ange ny identité-ko e. Hita tenisany misy anahy, avia eto raha mafy. Fa tsy ireo vahoaka kely efa mihinan'ny amaniny ireo nandeha atao tenisany ohatran'izao isan'andro isan'andro. Zany ny toloma-tena taty, corruption ny toloma-tena taty, nanala-tena ny fitondran-dRajoelina teo sy ny hoe impunité ary liberté d'expression. Ankehitriny tena nitohizan-tena ilay izy, mbola nagrave tena arany, namafisy tena. Non mais, non mais, ok. Cousine an'io a, Tina Sylvie Rabendrainy. Lasa tendrom-pitsarana ao amin'ny anti-corruption a, napetraka omaly. Io vehivavy io dia koizana amin'ny corruption tao amin'ny Fianarantsoa. Jereo ao amin'ny commentaire ao. Io zavatra io tsy ampoizin'io Kialadora io ny planification andreo. Za zany mangataka ho an'izay mpitsara vaovao ho avy eo na ho avy, vita io fitondrana ty na tsy vita io fitondrana ty, ka hoe misolo ny ministre de la justice, de reto zavatra reto angatahako aminareo. Ambohimalaza, ireo association de malfaiteurs ADM manao ampimamba ny harenan'olona sy perquisition illégale à chaque fois reo a. Resaka io cousine an'io esory teo io satria normalement rehefa miala ministre iray a de misolo daholo ny élément-ny. Esory io. Corrompu. Ary mpalaza corrompu ny tompoko ladadany. Ministre tamin'ny Zafy Albert hozy izy hafa nisy nanitsy atao hoe ministre tamin'ny Ratsiraka. Le rangahy. Ato aminahy daholo ny sarin-dry zareo. Esory io, tsy mila cousine. Ny fitantanana ny tribonaly firenenay. Tsy mila olona corrompu. Mila olona nianatra mijoro amin'ny fahamarinana. Mila olona nianatra carré, déterminé. Tsy mila olona corruption, corrompu. Rehefa tsy omby anareo, tsy ampy anareo mampitsara anareo ny indemnité anareo, ndana manao makorela, amidio ny lavabodinareo, amidio ny lavaporinareo. Mazava? Mazava be zay teniko zay. Rehefa tsy hanao asam-pamarinana, efa déjà moa ny asanareo a, asa savoir iza ny marina, iza ny diso, satria le asa ao Madagasikara, ao amin'ny fitsarana mihitsy ny tena ohatrany hoe androany diso le zavatra de rapiso marina le zavatra, de androany marina le zavatra de rapiso diso le zavatra, na androany manana ny marina Rakoto, rapitso Rabe lasa manana ny marina indray nefa adversaire ny Rakoto. Averiko indray, rehefa tsy ampy anareo ny rémunération anareo, miampy ny indemnité anareo mpitsara reo, de ndana modio lavabody sy ny lava zay lavapory lavaka rehetrarehetra eny amin'ny vatana anareo, de ajanony ny asa fitsarana fa tsy zany ny antony ny anaranareo. Mazava zay a, mazava zay a, teny mahitsy zay a. Zay tezitra tezitra tsy rarahiko, za tsy tsarain'olombelona fa amena teny mazava. Za koa tsy andambolambo anareo a, fa trop loatra ny zavatra ataonareo, trop. Au lieu de avy niasa mitsotsotra ambony fandriana avy mandro satria 35 degrés, moi je suis là pour ça, pour vous, ho an'ny Malagasy a tsy mandady arina, ho an'ny Malagasy tsy tompo-tsafidy. Ça fait mal au cœur. Io cousine Faniriky Sotina Sylvia Rabeandrainy io mpanao corruption, jerenareo tsara momba an'io. Io zavatra io tsy ampoiziny, tsy tantaranareo fa tadidio fotsiny ty teniko ty. Inona le tsy ampoiziny tahina? Avereno aminahy fa tsy ampoiziny io zavatra io fa lasa aloha ny plan zareo fa ny zavatra ho avy tsy hainy. Zay mampilongolongo pory an'i kalakindin-dreniny io ao anatin'io fametrahana an'io cousine an'io ao, milongolongo, triste, malheureuse, satria hisy zavatra efa hainy ao, hisy zavatra efa hay tena ao. Ho be dia be ny chômeur mpilelaka ny fory tena ato ho ato. Voilà. Raha tsy misy miracle indray nga dia hivadika indray io raha misy miracle. Satria matetika manko hoe misy miracle tampoka tampoka izany indray dia hoe nina ny tany le hitahina fa tsy tanteraka zao na zao na zao na zao. Mais cette fois-ci peut-être, tsisy peut-être intsony fa tonga dia tanteraka. Tsy manana capacité an'izany mpitsara izany aho. Fa za fotsiny tsy tia kolikoly. Tsy tiako ny olona mahantra ambanimbaniana lava. Ah, tahina manambany gasy nany. Tsy le olona mahantra mijaly tsy manompana ato no ambaniko, fa le olona tsy vendrana donto manompana apprécier Faniriky Soa ato no ambaniko. Fa za de côté an-dry zareo foana nefa na izany aza satria tombontsoa commun le zavatra. Zay a, Ambohimalaza ADM a, association de malfaiteurs a. I Tovo Arson a, i Tovo Ratovo Arsoa menace an'io kelakely tompony io tany ao barika dimy ao Tamatave io, midira ianao MP aminah raha mahita an'ity vidéo ako ty. Atoroko anao daholo hoe ahoana no tokony ataonao haingankaingana haingankaingana anaovanao anao io taninao io. Dia raha ohatra ka aza matahotra ianao a, fa raha ohatra ka misy mi-bloque ao amin'ny topo na domaine ny taninao, raiso, alaivo sary, alaivo sary, alefaso aty aminahy anaovantsika anazy. Atoroko anao daholo hoe ohatry ny ahoana ny fanaovana ny acquisition, ohatry ny ahoana ny fanaovana ny demande io. Raha efa natombokao io, mangalà ianao avocat, mangalà ianao huissier. Haingankaingana ianao. Atoro ireo 500 habitants ireo hoe ahoana ny fanaovana reconnaissance an'io tany io. Satria tany domanial le izy, tany domanial efa nazavaiko taminareo teo, ny tany domanial dia tanim-panjakana fa afaka soavina, fa vidinareo amin'ny fanjakana le izy avy eo amin'ny alalan'le hoe acquisition. Afahanareo mandeha par étape, afahanareo mividy an'le zavatra. Reraka fotsiny manao commentaire lava be eo. C'est pas pour toi, hein. C'est pas pour toi le andevo be, l'andevo esclave tsy manjary maty amboarazany ty, hein. C'est pas pour toi, c'est pas pour vous. Ho an'olona zay concerné zavatra tantaraiko eto. Tena isan'ny teo manaiky andevoko io nge tsy maninana, tsisy zéro maso ary io e. Je vais publier après. Mandeha jusqu'à 60 vues après. Fa ity Tovo Ratovoarisoa ity an, jerenao akaiky io ry Monsieur Lulson, ho tapahako ity live ity satria ho lava loatra an, dia manjary tsy voajerinareo ity zavatra ity. Jereo manokana ireo 500 habitants ao Barikadimy ireo ry Monsieur Lilson. Izay promesse nataonao tamin'ireo olo ireo, atoroy ireo olo ireo, arovy ireo olo ireo. Midira MP amina daholo izay manana tany ka mbola tany domanial. Par contre, ho an'ity ankizivavy ity an, le olona nividianana an'le tany nanao an'le nanajary an'le tany, izany hoe le olona le rangahy be no nanajary an'le tany, tany domanial an'le rangahy be zany le izy fa namidiny. Donc le acte de vente nisy le rangahy be afaka jouer-na am'le hoe acquisition. Le acquisition veut dire hoe misy étape arahana hatramin'ny descente hatramin'ny jusque hatramin'ny titre borné topo titre borné. Midina nareo zay manana an'izany cas zany aty aminah aty, ameko anareo par étape ny zavatra andehananareo. Za zany tena maniry anareo a, nareo le manam-pahaizana reo, nareo le nianatra reo a, mba manaovy nareo association kely a écrivain ohatry ny aty andafy. Asivo écrivain isaka ny fokontany na isaka ny mairie, au moins isaka ny mairie asivo écrivain anakiroa, de isaka ny rendez-vous administratif de allez va vous aider les gens gratuitement, bénévolat, même hoe amin'ny 6 sasany ka hatramin'ny 8 mandray olona 10 isan'andro na 5 isan'andro par rendez-vous. Inona ny tsy hanaovanareo an'izany zavatra zany? Aider les gens. Ho anareo zay mahay manoratra, ho anareo zay mahay administration, administratif, ampio ireny olona ireny. Asivo alefaso aty aminako raha ohatra nareo ka mahavita an'izay zavatra zay isaka ny mairie, de alefaso aty aminahy, de publieko eto hoe ohatra hoe aminay Ambohimanarina zao a, de asiako publication eto hoe eo an-tanety Ambohimanarina misy écrivain mandray anareo a trois fois par jour, trois fois par semaine, amin'ny 8 hariva ka hatramin'ny 10 alina. De mba ampino de ho anareo zay manana difficulté amin'ny resaka tany a, amin'ny resaka administratif, divorce a, na tsy haiko e, na resaka fahafatesana na resaka mariage, de alefaso mba ampio le olona. Re olona nianatra nareo, de alefa fanomezam-pahasoavana nomen'le mpampianatra anareo iny mbo omeo koa zareo le olona fa aza matim-bola. Za lazaiko anareo a, fa jeudi za manampy olona, manome sakafo olona any am-piangonanay rehefa tsy miasa, mampisakafo olona 60, 30 isa, manome 4 heures de temps za tous les semaines ao am-piangonanay. Fa nga moa voatery ny any am-piangonana, mandeha any am-piangonana ihany koa mivavaka, de hoe mivavaka, de hoe masina, de hoe manao soa na manao rakitra, de manao soa zavatra ohatran'izany anie, de efa ataonao koa e. Zay mihitsy ny lada ina moa entaninareo zany zavatra zany any misy carte misy anareo ana, ho anareo zay mahay manoratra, ho anareo zay mahay administratif. Rehefa tsy hainareo le izy, de alefaso aty aminahako a, anoroko anazy anareo mba ampio le olona tsy nahita fianarana fa botribotrin'olona, angalangalarin'olona ohatran'izao fotsiny. Za tsy mahay a, fa za tena hatrizay niainako aloha, misaotra an'Andriamanitra, mbola tsisy aidin'iza zany na nikarakara ny taratasiko nandeha taty andafy, na nikarakara ny taratasiko rehetrarehetra, démarche rehetrarehetra taty andafy. Saotra an'Andriamanitra lehibe. Zay no mahatonga ana miteny anareo hoe ampio le olona, asivo écrivain public na trois fois par semaine fotsiny ary fa mijaly le olona. De io koa ry fanjakana, ry Lilson, ataovy mora ny vidianan'le olona le tany-panjakana fa aza de ataonareo lafo mitotongana be. Ka nareo raha vao henony teny dratsiko de c'est pas la peine manaraka anahy, satria moi je suis comme ça. Za fa zatra an'izany, za miteny putain, merde, enculé et tout. Za fotsiny miteny anazy amin'ny teny gasy mahasosopory kindindreny, c'est quoi, c'est rien. Maninona le foto-kevitra raha jerenareo? Mba sokafy io saina io fa za borné. Nareo menakavy ary amin'ny composé, ary amin'ny page ny composé ary, nefa mikakakaka misy mandefa MP mihitsy ary angamany. Ka zay ny zavatra tiako tenenanareo, ho anareo zay mba mahay manoratra, mahay nianatra. Carte anareo mba asivo écrivain public. Alefaso aty aminahy aty a, de teneniko isaky ny carte le izy hoe aty ananina amizao, de asivonareo horaire anareo le izy hoe amizao za no afaka, de asivo liste eo hoe karakara karapanondro. Misy olona tena tsy mahay manao karapanondro, misy olona teraka de tsy mahay manao karakara an'iny copie anjanany iny, ohatra zany zao ny natao hoe écrivain. Misy olona maty ny vadiny na maty ny zanany, de tsy hainy manao an'iny acte de décès iny, tsy hainy manao acte de mariage, tsy hainy mandeha hoe zay mba te hisoratra, inona avy démarche atao, tsy hainy zany. Mba atoroa le olona ho anareo nianatra. Efa zay teneniko zay ry Cédric a, amin'ny resaka tany a, na ianao nividy tamin'le olona nanajary anazy ohatry ny ikalakely io, zay manko ny kahako tamin'izaho Tanosy Belleville, za no nividy an'le tany domanial tamin'le olona nikarakara le tany domanial hatramin'izay pendant 30 ans. Namidin'io olona io le izy tamiko, de nividiko fa za avy eo nikarakara anazy tany amin'ny topos domaine. Avy eo vita ny fikarakarako anazy topos domaine, de alefa amizay ny vente, de za mividy anazy a mètre carré amin'ny fanjakana zay le izy azonao. Raha tsy hainao zay, mandefasa MP de ameko anao ny démarche tokony ataonao. Par contre ianao raha ohatra ho any amin'ny topos domaine, rehefa tsy azonao antoka le olona fa mamilivily anao sy ny sisa sy ny sisa, satria araka le teniko taminareo, ireo topos domaine nareo no tena tay amin'ny namany amin'io tany io, hitanareo a. Ohatra zao io tanin'io vehivavy ao Tamatave io, de hitany daholo ireo 500 habitants ireo hoe mbola tsy nikarakara, de io no ataoko anaovany tsikombakomba amin'ireo tovo ireo, ohatra hoe ndana fa ity tany ity sy io fanirikisoa io, de fanirikisoa moa zany nampirisika mihitsy hoe ndana torio de alaivo le tany. Je le confirme, c'est sa cousine Rabe indray. Oui, c'est sa cousine. De manana sarin'ireo ato. Fa zao verina am'le tany teo tsika, fa important be io zavatra io, fa tena ataondreo tanjojay reo olona 500 habitants reo. De rehefa ohatra ka tsy azonao hoe ahoana ny fomba fatao, ka ohatrany hoe manana ahiahy ianao amin'ny domaine, de tonga alaivo caméra, alaivo enregistreo feoany na alaivo caméra ohatran'izao mihitsy. Ah, zay aza alainao caméra, ah, alaiko caméra nareo fa zay ataonareo ohatran'izao sy ohatran'izao. Ataovy ara-dalàna ny taratasinay, azonareo? Mba mazandoha olona karamaina ange reo e, volantsika ange ny karamaina andreny mpiasam-panjakana ireny e. Tsisy rarahiko an'izay adin'ny kaladora masosopory any, miforony ara tsy voasasany. Zay. Midira MP aminahako le olona manana tany rehetrarehetra ao Tamatave. Midira MP aminahy, surtout le kalakely nanao le vidéo iny fa tady anao anjojay le hitovy Ratovarosoa io. Tena aloha ry Tovo Ratovarosoa, za ambanimbany tena ohatran'io de hita tena tsara nanaovako tena raha za ambanimbany tena ohatran'io, ahitako henoko daholo ny feo tena. Adino tena ny tenin'ny Kelly iny, adino tena ny tenin'ny tena tamin'ny Kelly sy Iandry iny. Hoe za raha tsy mahazo place eo de hita mifanirikisoa tsara nanaovako anazy 10 fois pire no tahina. Tsy nitanterahan-tena, tena nahazo place amizay zao ny zavatra atao tena. Malfaiteur pour va. Zay fa manaraka indray.